Bijouterie Santia, mividy volamena, Galerie Arena Antanmena, box 15, si box 37. Oui, le rire est un super pouvoir. Voilà ce que la vache qui rit défend depuis 100 ans. La vache qui rit vous présente le JT. La vache qui rit, parce que c'est meilleur de rire. Sardine Atlantique, la sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Sardine Atlantique, manolotra anao ny le JT. Oro double action, spray insecticide, là, le plus efficace de tout l'univers. Oro double action, éliminez les insectes, rafraîchis votre maison. Libby, mon détergent préféré. Libby nettoie. Libby vous présente le JT. Mes linges sentent très bon. Détergent Libby, green and healthy home. Maman Lisa, c'est l'heure. Paty Presto manolotra anao ny le JT. Presto, mamango kokoa. 20 taona ny ara-dalana sy ny kojakojana ny moteranao samy solobe horirika ilay fantadaza amin'ny kojakoja-piarakodia koréana sy japonais ary européenne. Tranombarotra Chamsoul manolotra anao ny le JT. Plus de force, plus de masse, 2 fois moins de cheveux sur la brosse. Faites le plein de force. Nouveau Elsa Full Resist de L'Oréal Paris. Nous le valons bien. Kubai, be otrikay, mety ho andrety. Kubai, 10 ariary ny fonosana. Arofo ny tenanao, arofo koa ny hafa. Kubaen manolotra ho anao ny le JT. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Rabanao manaraka ny fampalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra Dreamin amin'izao takarivany sabotsy fahavalo ny volana May izao manasanao aritra hijeritra amin'ny farany fotoanantsika amin'ity andro an'ity avy hatrany dia andao jerena ireo lohatenim-baovao. Tonga ny maraina teny amin'ny seranam-piaramanidina Ivato ireo vaksiny Covishield andiany voalohany miisa 5 alina sy 2 hetsy fatra mizara 3 mazava tsara ny fitsinjarana ny fanaovam-baksiny araka ny PNDV. Miisa 5 ny lavy ny Covid-19 Malzoma. Tahampahafatesana ambony indrindra raha hoany ity herinandro ity. Nitrangana fanafiana ny tapiadina teny Ankadivato androany tokony ho tamin'ny 2 ora maraina. Lavy teny Besarety ny jiolahy 2 raha toa ka voasambotra teny Ivato sy Ambohijatovo ny namany 5 hafa. Botro roa no tratran'ny tafika an-dranomasina mpiandry ny sistany tany Amborontsiraiky Nozobe. Pandesivy no voambarina fa nandeha tamin'ireo botry ireo teratany Komoriana ny 5. Araka izany dia tonga tany keo maraina teny amin'ny seranam-piaramanidina Ivato ireo vaksiny Covishield andiany voalohany miisa 5 alina sy 2 hetsy raha izay fatra vaksiny izay izara 3 mazava tsara ny fitsinjarana ny fanaovam-baksiny raha ny fanazavany PNDV na ny plan national de déploiement des vaccins voalohany 300 ny ponina ihany aloha no mbola ho voafantina isitraka ity andiany voalohany ity izany hoe ireo izay ahina ho mora andaira ny aretiny. Ny faharoa kosa dia ny 470 ny ponina izay tsy mbola mifanalavitra amin'ireo mora andairany izay aretin'izay hatrany ary ny fahatelo farany dia ireo ponina rehetra mihoatry ny 70 taona izay 330 isanjato eo fanampanazavana azy. Isan'ireo olona atahorana ho mora andairan'ny aretina Covid-19 voafantina ao anatin'ny 300 ny ponina isitraka ity vaksiny Covishield andiany voalohany tonga teny Ivato androany ity. Ireo mpiasan'ny fahasalamana, ireo mpitandro filaminana, ireo olona manana arety mitaiza, ireo be antitra 70 taona no miakatra ary ireo mpitandsorika eny anivon'ny fiarambonina. Mbola tsy mifanalavitra amin'izy ireo ihany koa ny 4,100 ny ponina isitraka ny andiany manaraka miampy ireo be antitra 80 hatramin'ny 70 taona. Aorian'izay rehetra izay vao afaka isitraka vaksiny avokoa ny 3,500 ny ponina mihoatry ny 70 taona. Ary eto dia manentana antsika rehetra ny atao vaksiny. Ianareo fahasoratanarana rehetrarehetra be lehibe nareo. Misy fandaminanareo arahantsika mitoromaty.
fahita dia titeny hoe ohatrany zavatra rehetra manao vaksiny ihany na tamin'ny mbola kely atsika dia rehefa manao vaksiny dia ndraindray mafanapana kely mihotitra izy ny tsy voany zany ndraindray mety marary kely dia io zany dia ny fitondrana amin'ny alalan'ny ministère fahasalamam-bahoaka zany dia anapa-kevitra raha ohatra ka sanatria misy ny zavatra mety miseho mety tsy azo azo lerandrelaka dia mety omentsika ren'olona reny eo amin'ny 2 andro eo raha ipetrahana eny an-trano mba ahafahany nafaina tsara ao anatin'izany vaksina fa ny ankamaroany aloha dia anatin'ny 5 minitra ara-maso dia raha ny famakina ny zavatra miseho eran-tany dia tsy dia maninona le olona orinan'izay fa orinan'izay mety misy hoa ireo ahafahany mety anao an'izay dia raisika miveta mba ahafahany mijanona ny an-trano makaina ao anatin'izao fanaovana vaksiny izao. Tsy antery anefa na izany aza ny fanaovam-baksiny fa mbola manana safidy ireo olona voalaza rehetra ireo na anao na tsy. Hisy fanadihadiana sy fanaraha-maso akaiky ihany koa atao amin'ireo izay vonona ny hanao vaksiny mialoha sy aoriana. Tsy misy tokony ampisalasala nefa ny fanaovan'io vaksiny Covishield io ny pirankitsoratra maharitra ao amin'ny Académie de Médecine. Efa nisy ny traikefa nataon'ny firenena afrikana hafa izay efa nampiatra azy. Amin'ny ankapobeny, 4 tamin'ireo olona 10 tapitrisa ihany no nahitana hitatra manahirana nefa mbola azo notsaboina ihany. Hoazavay ny dokotera izay manao filiana mialoha sy fizahana feno dia rehefa azon'ilay olona dia izy no misafidy na eny na tsia satria an-tsitrapo io saingy an-tsitrapo ny alohango fanazavana andraikitsy ny dokotera io zany nantany anareo hoe miayay matahotra dia io dia tena mipetraka amin'ny fanapakaiky tsirairay avy fa azo fanazavana mialoha azo fanazavana mandritra ary misy fanaraha-maso andihany voalohany zao sy andihany telo izy teo andihany voalohany zao misy fanaraha-maso akaiky zotrany vokatra vaksiny. Marina ihany anefa fa ity vaksiny Covishield tonga ary ho ampiarina eto Madagasikara manomboka amin'ny alatsinainy ity dia mitovy singa amin'ilay vaksiny AstraZeneca izay nahitana voka-dratsy na effet secondaire tany amin'ireo firenen-kafa namohizana aina mihitsy satria nahitana aretina hafa fivintosan'ny lalan-drà na thrombose ireo olona vita ny vaksiny AstraZeneca ireo. Misy 5 ireo lavin'ny Covid-19 raha ho an'ny tarimarika izay notanterana ho an'ny omaly zoma manokana ny voakandroany izay tatitra izay 37 kosa ireo tranga vaovao tamin'ny fitiliana natao izay misa 10 hatreto dia mitontaly hatrany amin'ny 24,200 ireo olona izay manaraka fitsaboana ka ny 7,5 sy 300 ao anatin'izany dia mampiseho fahasarotana avokoa raha ny sotraretina hita amin'ireo marary. Andeha rahantsika ny famotinana izay fivoaran'ny Covid-19 eto Madagasikara izay. Raha ny isa voaray nanomboka ny alatsinainy fahatelo ny volana May lasa teo ka hatramin'ny omaly zoma mitotaly 80 ireo laviny tsy mikaretina Covid-19 teto Madagasikara. Omaly zoma no nahitana isa ambony indrindra tamin'ity herinandro ity miisa 5 ireo matiny tsy mikaretina raha ny isa ny voakandroany. Nampiakatra ny isa ny matiny Covid-19 ho 6 sy 700 hatramin'ny siny tsy mikaretina teto Madagasikara. Miisa 720 sy 1 ireo tranga vaovao nanomboka ny alatsinainy lasa teo. Tafiditra anatin'izany isan'ireo olona fantatra fa nitondra ny tsy mikaretina omaly araka ny isa ofisialy ny voakandroany izay miisa 13 sy 100 tamin'ny fitiliana 1000 vita. Hatreto mitotaly 27 sy 200 ireo manaraka fitsaboana ka ny 17 sy 300 amin'ireo dia manana fahasarotana eo amin'ny sorotraretina. 7 sy 700 sy 700 sy 3 alina ireo efa voamarina fa nitondra ny tsy mikaretina tamin'ny fitiliana miisa 700 sy 7 alina sy 1 hetsy. Vetivety ny ely ny vaovao mikasika ny sidina izay tonga ny antso natao amin'ny seranam-piaramanidina
arachar any Antsiranana omaly zoma tolakandro fiaramanidina amin'ny karazany atao hoe Pilatus PC 12 io nigady natao arachar io raha ny loharanom-baovao dia pandemia sadimy no nentiny ny azo avy hatrany ny nosy ankao tamin'ny alalan'ny angidim-by ireo mpandeha tao anatiny raha toka miantsona ao Antsiranana ity fiaramanidina ity dia raha tsika ny andinjiny. Omaly tolakandro tamin'ny 3:20 minitra no nigady natao amin'ny seranam piaramanidina ao Arachar Antsiranana ny fiaramanidina kely iray amin'ny karazany Pilatus na ny PC 12 raha ny loharanom-baovao iray. Isanana mafy ireo tao amin'ny tambazotra ihany koa ny tonian-datsoratra ny gazety Gaz Patriote izay nanamarika fa avy nandalo tao amin'ny seranam piaramanidina Beira ao Mozambique ity fiaramanidina ity izay everina fa nandalo tao akasolika fotsiny ihany raha toka vinavinaina ho niainga avy any Afrika Atsimo. Petrakevitra izay nivoaka taoriny fahitana ny laharan'ilay PC 12 izay manana ny fiandohana ZS OFD. Olona 5 no fantatra fa nentin'ilay Pilatus PC 12 ka lehilahy ny 3 ary vehivavy ny 2 mijanona ao Antsiranana ilay fiaramanidina fa ireo mpandeha tao anatiny kosa no nambara fa noraisy ny angidim-by tao Arachar ary niazo any nosy ankao, nosy kely ankao ao avaratry Voemar. Sidina manokana ity tonga tao Antsiranana omaly ity. Raha ny afatra manokana ho an'ireo mpifaneraserana habakabaka na ny NOTAM izay navaozina 3 andro lasa izay anefa dia milaza mazava fa ny sidina rehetra ny velany miditra eto Madagasikara dia tokony midina sy miainga ao amin'ny seranam piaramanidina Ivato alohan'ny iazony izay toerana alehany. Raha ny zotra n'ity ZS OFD ity dia tsy voazy io NOTAM io. Raha nezahana nantaniana ny ACM dia nanambara fa ny lafiny ara-teknika ihany no sahan'izy ireo ka tsy manana valiteny ofisialy momba io sidina io. Tsy mbola nahazona fanazavana ihany kosa ny avy eo anivon'ny ministera ny fitaterana hatramin'ny fotoana nanoratanay. Ny 3 avril lasa teo Rajaivina no nanamafy ny fepetra fampiatona ny fifandraisana anabakabaka amin'ny anivelan'ny filoham-pirenena isan'ny mitarika fimenomenonana sy tsy fankasitrahana ataon'ireo mpanara-baovao isaky ny misy tatitra momba ireo fiaramanidina voalaza fa mbola mifamezivezy mitondra mpandeha ny fandraisana fepetra entitra amin'ireo olom-pirenena sy ireo mpampiasa fitaovam-pivezivezena anatiny mitondra olona antsokosoko no ny antony maro tsy azo anoharana ihany koa. Farany herinandro faefatra hiatrehana ny fiboana ankavitiny ireo olona voasambotra noho ny tsy fanarana ireo fepetra sakana raha toka oharina tamin'ireo fiboana 3 teo aloha. Mbola misy ireo toerana izay nahitana olona maromaro ny fanaretsaka ihany koa tamina faritra sasantsasany raha ny teto Andrenivohitra manokana. Maro ihany koa anefa ireo olona izay tsy maintsy manohy ny asa fitediavana na dia voarara azy izay no ny antony tsy azo anoharana. Etsekilan'izay dia mitohy hatrany ny fanadiovana ny tsena rehetra eto Antananarivo renivohitra. Ireo rehetra ireo no tatery ny Rina Fanirisoa sy ny Rindrantsary ny Anja Rakotonray. Intelo miatoana izao no niatrika fihiboana farany herinandro ny mponina teto amin'ny faritra Analamanga. Efa mihazatra tsikelikely amin'ny fanarahana ny fepetra ao amin'izany ny mponina amin'ny ankapobeny. Misy hatrany anefa ireo olona tsy maintsy maneho ny asa fitediavana na eo aza ny fandrarana maro samihafa. Maro ireo tsy manana fahefana ny hividy sakafo tahiry, tsy maintsy mivoaka izy ireo mba hitady izay ho arotsaka fa tsy voafehin'ny fihiboana. Mifampitady kosa ny mpivarotra sy ny mpividy rehefa tapitra ny ora ahafahan'ny mpivarotra mivoha. Nenay ny asany zay tsy dia hoe le miasa be reny fa ny asanay le tsotsotra dia manjaitra zao ny asanay dia rehefa tsy manjaitra zay dia tsy mihinam-bary dia izay koa tsy manana frizidera hitehirizana sakafo fa tsy maintsy hoe izay androany ihany ny antsenanay. Ohatra hoe ianao zao mandeha any an-tsena dia sakana zareo fantany hoe entsena dia to dia zareo miantso hoe inona ny vidinao.
raha tokony ataon'ny zareo tapakandro fotsiny koa ngely izy dia mba mety fa le tonga dia mihiboka be manara le olona efa zatra n'le mivoaboaka sy ny ohatr'izay dia tsy ka raha amina manokana aloha izay satria zay efa zatra le voaboaka ety anana ohatr'izao dia arakaraka sarababem-bahoaka iny sasako koa efa le mihiboka ohatrano fotsiny koa ngely tsy mety le izy raha vao ohatrano fotsiny satria efa zatra n'le mitady le olona amin'le fitadiavana tsinona dia tsy saritra be. Isan'ireo tsy nahazo alalana hisokatra mandritry ny fihiboana ny mpivarotra lamba mena. Azo lazaina ho ilain'ny olona nefa izy ireny noho ny faty tsy azo tehirizina indrindra raha maty ny Covid-19. Niezaka nanantona ny BMH toerana izay manome mari-pahafatesana ireo mpivarotra lamba mena ho an'ny androany. Ny antony misy olona mitady lamba zao amin'ny BMH dia tsy mahita dia lazainy sahirana zareo mitady an'le lamba anefa zay mivarotra dia enjehan'ireo hoe tsy avelana. Teo zao anakironga mividy teo tokony hivarotra lamba mena mba tsy ho sahirana le olona manamo maty zany sahirana le izy mako zavatra ilain'ny olona fa tsy hoe tsy ilainy ohatrany hoe vary ihany. Ankoatra izay nisy tamin'ireo mpivarotra tsy nahazo alalana manokana ny sokatra hita teny an-tsena androany noho ny tsy fahampiana ao an-tokantrano no tsy maintsy ivoahan'izy ireo. Tsy afaka hiandry fanampiana avy amin'ny fitondram-panjakana ny vahoaka amin'izao vaninandro izao raha ny nambarany. Fiboana mba tsy maintsy manana io mba tsy maintsy mitady izay mba hohanina aloha izay ny tena marina satria tsisy mihitsy ao an-trano. Io moa raha hoe hiandry fanampiana amin'ny fanjakana tsy hita hoe le fanjakana tsy hita hoe atao ahoana ihany izy dia tsy maintsy zany ny vahoaka tsy maintsy mba mikaroka izay hohaniny madinidinika kely aty ambany ety. Ankoatra ireo mitohy hatrany ny asa fanadiovana ny tsena eto an-drenivohitra mandritry ny fihiboana. Namindrana ranom-panafody ny maraina teo izao ny tsenan'ny Komma izay nafindra ho etsy an-dota-penaka. Ny 70% n'ireo firenena mahantra maneran-tany amin'izao fotoana no tsy mbola nisitraka ny vaksiny fanefitry ny Covid-19 raha ny tatitry ny OMS niaran-dinika paikady ahafahana manampy ny famokarana vaksiny sy anapariana izany amin'ireo firenena sahirana ireo ireo firenena mpikambana mandrafitra ny G7 sy ny OMS andro vitsy lasa izay olana treto ny tsy fampiny ny fatram-baksiny vokarin'ireo laboratoara. Misy olana amin'izao fotoana izao ny famokarana vaksiny ho an'ny firenena mahantra amin'ny alalan'ny rafitra COVAX raha ny fanazavana. Tsy ampy ny tahirin-vaksiny ao amin'ny rafitra COVAX. AstraZeneca miisa 770 tapitrisa fatra raha ny fanazavana no fantatra ho aparitaka amin'ny firenena 120 mahery raha toa ka 2 miliara no tanjona amin'ity taona ity. Ny rafitra COVAX izay fanamorana ny fanafarana vaksiny ho an'ny firenena mahantra. Nilaza ny mpikambana ao amin'ny G7 izay vondronan'ny États-Unis, Frantsa, Canada, Japon, Allemagne, Royaume-Uni ary Italia fa vonona ny hanampy ny firenena mahantra izy ireo amin'ny fizarana vaksiny. Samy hijery ny ambina vaksiny ao aminy ireo firenena ireo ka izay no aparitaka amin'ny firenena mahantra. Iady izahay ny amin'ny sitrahan'ny firenena mahantra vaksiny tahaka ny firenen-kafa izay efa nanao izany ary hitady vahaolana. Samy antso ny anatsarana ny ady eo amin'ny fifaninanana vaksiny na ny OMS na ny OMC na ny vondrona iraisam-pirenena momba ny varotra. Nahitana fiantraikany lehibe teo amin'ny fanapariana sy ny famokarana ny vaksiny mantsy izany ny ireo firenena samy miady ny fahazon-dalana ny hanao vaksiny. Mahagaga ny hoe maniry ny hanafoana ny fahazona lalana ny famokarana vaksiny Eropa izay mifanohatra amin'ny nambaran'ny OMC na ny vondrona maneran-tany momba ny varotra. Miantso ny tompon'andraikitra ao mba hijery izay lafin'izay. Raha ny tombana nataon'ireo mpanao fikarohana ny ivelany mila manana eo amin'ny 720 miliara eo vao afaka ny hamokatra vaksiny 2 miliara ilain'ny firenena mahantra.
avy hatrany dia ny tsy fandriampahalemana no anoizana ny vaovao ny trangana fanafiana ny tapiadiana teny Ankadivato androany tokony ho tamin'ny 2 maraina raikitra ny fifanenjehana sy ny fifampidifirana teo amin'ireo andiana jiolahy sy ireo mpitandro ny filaminana izay tonga teny Antoerana lavo teny Besarety ny jiolahy 2 raha toka voasambotra teny Ivato sy Ambojatovo kosa ny namany 5 hafa tratra teny amin'izy ireo ny basy izay nampiasaina nanatanterana izay asa ratsy izay nikasa ny anafika fiara iray voalaza fa ny tondra vola teny amin'ny manodidina Ankadivato ireo andian-jiolahy ireo raha ny vaovao voarainy avy eo anivon'ny polisy. Paobasy tsy latsaky ny sivy no nirefitra tety Besarety raha araky ny enon'ireo manodidina naharitra minitra vitsy ny fanenjehana raha ny fanazavan'izy ireo hatrany. Ireto mbola tazana tety Antoerana ireto ny bala ny fampitifiran'ny ny mpitandro ny filaminana sy ireo andiana jiolahy. Lavinandritry ny fifanenjehana ny jiolahy 2 raha toka voasambotra ny namany 5 hafa. Ny 2 tamin'izy ireo tratra teny Ankadivato, ny 2 hafa teny amin'ny lalana Iazo Anivato ary ny iray teny Ambojatovo. Araky ny loharam-baovao voaray avy amin'ny polisy-pirenena. Refitrefitra be na ty atsaky laty tamin'ny alina hoe zay matory atrano zinao dia raha nisy nanafika avatra ny avany andravangika tano nenonay aloha zay neny tamin'izy teo zay zay fotsiny nefa tsy dia tsy mivoaka fa atao atrano fotsiny menana eo misy bobasy be zany tena maromaro le izy loatra nefa tahaka nefa nisy tany amin'ny 20 tany ety efa datra la efa da izy zany dia ny anankiroa voatifitra tetiny ny anankiroa tafatsoka tany Antsakily tany tamin'ny telo sy fefantelo nalain'ny polisy tamin'ny 4-4 teo dia razana sakoroka avy any ambony avany zareo dia rehefa sakoroka avany izy a dia le 4-4 polisy nandalo tamin'ny pliara be ty nitsenany zareo avy aty molisy nandeha polisy nandeha ditongotra mitondra basy zany milamba basy a dia tato anatinatin'ilay tanana tato misy an'ilay kôbasy na mibala perdia raha mbola tonga taty nge mibala perdia dia olona anankiroa izy ny voatifitra tao maty dia ny ray voatifitra teo an-tongony dia le 4-4 fa avy nakandreo andreo dia netony nandeha nakany le izy. Nikasany anafika fiara iray mitondra vola teny Ankadivato ireto andian-jiolahy ireto raha ny angom-baovao voaray. Efa narahany mpitandro ny filaminana maso akaiky kosa ireo jiolahy ireo. Antony tsy nahatotosa ny fanafiana. Tratra teny amin'ireo andian-jiolahy ny basy nampiasainy nandritra ny fanafiana izay nokasainy natao. Nampametra-panontaniana ny ankabeazan'ireo mponina ny mahakasika ilay fiara nitondra vola tamin'ny 2 maraina io anefa miditra ao anatin'ny fihibohana eto Analamanga. Efa notanana eny amin'ny sampana Elokabevavy eny Anosy ireo 5 lahy ireo mba hanaovana fanadiadiana. Ity kosa no fanafiana amin'ny tapiadiana niseho tao anatin'ny 3 volana izay tety Besarety sy manodidina raha ny tatitra voaray. Mitaraina ary mangataka hijereny fitondram-panjakana akaiky azy Andrianjatovo Faniry Moïse mpandraharaha tanora amin'ny resaka fivarotana fiara no ny ambarany fahafalina lambaraka mahazo azy amin'izao fotoana izao sy ny fampiatsona azy eny anivon'ny polisy ihany koa. Voalaza fa nanao osoka sy fisolokiana tamina olona maro izy ny antombohan'izany ny fividianana fiara Range Rover iray tamina Karana efa tamin'ny taona 2024 nefa noho ny namidiny indray ity fiara ity dia nolazainy mpitoro fa fiara alatra ka dia nitarika izao raharaha izao. Fanampanazavana. Lasibatry ny fitsaram-bahoaka sy ny fanalambaraka teny anivon'ny tambazotra an-tserasera Facebook i Andrianjatovo Faniry Moïse noho ny filazana fikarohana na avis de recherche tsy ara-dalàna momba azy navoaka tao amin'ny pejina ministera iray ny 20 aprily teo. No esorina aingana minitra vitsy taoriany namoahana azy anefa filazana io saingy efa maro ireo nizara sy nanaparitaka. Nambara tamin'izany fa karohana i Faniry Moïse noho ny fisolokiana sy fanaovana osoka amina taratasina fiara. Efa niantso ny direkteur amin'ny polisy tao vakinakakatra ny avokahako momba n'ilay avis hoe tsy nanaraka procédure le izy satria avis de recherche zany hoe convocation intelo sans retour zany zay vao misy an'izany
kanefa ny tenako dia avy hatrany dia namoana video recherche dia ny teny moa ilay directeur amin'ny polisy avaka nakakatra hoe anala an'izany izy kanefa après an'izay tsy nongaisany intsony ny telefona ny avokako fa ny alatsinainy ary vao maika namparitany zareo ilay video recherche zany hoe misy mauvaise foi zany ao anatin'ilay izy lana baraka moa ny tenako tamin'io video recherche io satria ny olazany tao hoe efa maro ny olona voasoloko raha tsy aivina araka ny nambaran'ny Faniry Moïse nividy Range Rover tamina karana iray izy ny taona 2024 voaefa avokoa ny vidiny ary natao ara-dalàna ny acte de vente légalisé à blanc taty aoriana namidiny tamina frantsay iray any Antsirabe indray ilay fiara nanao mutation io vahiny io ka misoratra amin'ny fiara ary efa lasa ny ara-dalàna ihany koa roa taona teoriana nefa nahazo sommation de payer ity niara-ny fanalambaraka ity olona tsy fantany akory no milaza ho tompon'ilay Range Rover novidiny tamin'ny 2024 ka mitaky 330 tapitrisa ariary aminy fa nisan'ny fandrahonana nisan'ny fampitahorana ary nyfampirisiana hitory any tenako miaraka amin'ny zareo afahana mahazo an'ilay vola 137 millions d'ariary le vazaha moa dia tsy nanaiky an'izay fa au contraire nitory any zareo teto Antananarivo teny amin'ny tribonaly ary nahazo tsara angarina izy mazava ho azy satria soratra tsara aminazy ny tomobile vérifiable amin'ny faritany tsy nisy litige tsy nisy ny opposition tsy nisy inona fa dia any aminazy any moa carte grise afaka manamarina tsara an'izany ka nahazo angarina izy tany amin'ny fitsarana nandeha ny appel mbola nahazo angarina ihany koa izy ary ny didiny voaka tamin'ny 30 mars 2021 laharana 2161 dia milaza tsara ny amerenana ny fiara Range Rover io any amin'ny monsieur David de la Fuente marina fa efa nisy nakankeriny tany amin'ilay frantsay mipetraka ao Antsirabe ilay Range Rover ary tsy tapopoka hatramin'izao manana procuration avy amin'ilay karana nivarotra ny fiara voalohany indrindra nefa ilay naka ny fiara milaza ho tompony ny efatra mety kosa vao tonga nanatitra fampiatsonana convocation tany amin'ny Faniry Moïse ny polisy avy any Antsirabe izay ny 30 aprily no daty misoratra amin'ny fampiatsona io ny 20 aprily nefa dia efa naparitaka ny avis de recherche mahakasika azy izay ambarany fa toa miendrika kolikoly avo lenta efa nampahafantarina ny ambasady frantsay ny mahakasika ity raharaha ity efa mipetraka ihany koa ny fitoriana eny amin'ny fitsarana misahana ny ady amin'ny kolikoly na ny PAC mangataka fijerena akaiky amin'ny filoam-pirenena ity mpandra raha-tanora ity noho izany rehetra izany satria vao andalam-piarina nefa voaloto sahady ny momba azy sy ny asany any Mahajanga vehivavy iray izay mpiasa-panjakana miasa amina sampandra-panjakana any antoerana no sanitondra sy nitoroka ny herisetra aran-tsaina izay nianjady taminy teo anivon'ny toeram-piasany resaka famindran-toerana na ny affectation no niantomboan'ny olana nanao fangatahana na ny rapprochement du ménage ilay renim-pianakaviana saingy no lavy ny mpampiasa azy ary dia nanomboka teo izay olana sy disadisa izay siarantsika ny angom-baovaony Eriko Sambatra tateriny Fenoaja Ariana sy Rivinirina Tekaleo. Mila fahasahiana ny fitoroana ny herisetra mifototra amin'ny mahalana ny mahavavy hoy Sandra renim-pianakaviana niara-ny herisetra aran-tsaina teo anivon'ny toeram-piasany sampandra-panjakana iray no iasany ao Mahajanga niara-ny famindran-toerana tampoka izy ny volana septambra 2024 manambady amanjanaka ara-dalàna sy ara-panjakana ka nanao fangatahana iverina iasa ao Mahajanga renivohitra ka nanao taratasy fangatahana rapprochement de ménage ny hita trary ny aratsy ny toedrara ny torony lehibeny teny amin'ny ivon'ny fitsarana izy avy eo dia rehefa nanesorona teto zany dia nangataka ny verina satria tsy possible ny sarana mivady toerana dia verina zany teto Majunga rapprochement de ménage nanaovana anazy fa tsy naverina amin'ilay service nisy anataloha fa nafindra service hafa anaty ministère ihany zany fa service hafa samy lehilahy chef de service misy anazy dia tia amin'ity service vaovao ity tamin'ny novembre no kaniasa tao dia rehefa tonga teto le DG an'le service misy anay tamin'ny décembre dia niteny hoe mety misy affectation andalo izy atoato fa madame Sandra izy tsy concerné satria voafindra izy zany hoe voaffecté zany ny anarao
dia nisy fotoana koa nisy fivorinana dia tany Antananarivo le chef de service dia ho masy mpiasa kosa mbola teny hoe tsika rehetrarehetra concerné amin'ny affectation fa mbola manamarina fa madame Sandra sy misy madame anankiray izay koa vao affecté ny araka taminy atao ireo vavy izy tsy tafiditra anatin'ny affectation. Nisy fiatraikany teo amin'ny toe-pahasalamany ny teny mahery sy herisetra ambava nataon'ny lehibe ny rano fanazavana. Endrika fiazoazona no nandraisan'ny lehibe ny azy raha ny fitantarany raha nitaky ny iverenany amin'ny toeram-piasany ao Mahajanga izy. Niditra antsehatra nandamina ny toedrarà ny vadiny saingy tsy nahavaolana izany. Dia taty mois de mars taty izy narary dia niditra hôpitaly dia rehefa mivoaka hôpitaly nahazo ino izy ity convalescence teo amin'ny 5 jours teo le convalescence du 22 au 26 teo le izy dia matetika tany ampiasana le convalescence voarainy soma tsara voarainy le izy dia nanirako olona indray izy ny telefôna hoe teneno madame io anome anara-tanàna anankitelo izay tiany affectena anazy dia aitranindray monko za mbola vao marary dia aveo nahazo vaovao izany hoe zavatra efa eritreretinao amin'ny lamina lasa indray nanakorontana dia ndresako ny ramosety zao zavatra resany any ampiasana ka hoana ny natao velao zao sisy niresaka amin'ny chefinareo anao mbola tsy en état eritreritra an'izany rehetrarehetra zany fa aleo zany iresaka aminazy rehefa ampiresaka ry zareo vita le resaka moa ny teny taminay izy hoe fa laminao izy niresaka anay sy le chefinareo fa atao zay salama anao niditra ny asa zany 30 mars dia namory mpiasa izy vitsivitsy dia nivory teo dia vita le fivoriana momba ny asa dia tonga dia za mitodika manokana aminao madame Sandra fa tsy tiako ny zavatra nataony vadinao tsy tiako izy ny telefôna amina lasa lavitra be le resaka za fa manomboka émotionné amin'izay zafady chef fa ifonako arahoara tsy tianao le zavatra nataon'le vadiko fa oko zay ao fa tsy zakako le teny mahery iny vao maika nampiakatra anazy ohatrany hoe nanomivana tsara anazy mihitsy zany hoe malemy ty dia anaovako tsara n'le zavatra tiako resana jusqu'à menace hoe mbola misy zao dia ataoko mafimafin'izao ny anaovako anao tsy zarery eo mason'le mpiara-miasa nanaovana izy voaka tao ampiasana tao bureau an'izay findra tao amin'ny bureauko izay vao tonga tao za dia nanaoko izy dia torana. Mbola betsaka eo amin'ny sehatry ny asa ny trangana herisetra na aran-tsaina izany na ara-batana na eo amin'ny sehatry ny tsy miankina na eo amin'ny sehatry ny asa-panjakana. Botro no tratra ny tafika an-dranomasina mpiandry ny sistany ao amin'ny morontsiraka Nosy-be mpandeha sivy no voamarina fa nandeha tao anatin'ireo botry ireo teratany Komoriana ny 5 tao anatin'izay raha toka malagasy ny 4 efa manatanteraka fisafoana miaraka amin'ny sambo akio ny tafika amin'izao fotoana izao isan'ny sistany izay ilaina fanarahamaso entitra ny faritra andrefan'ny Nosy indrindra ao anatin'izao ame anara-pahasalamana izao tsy ela akory izay no nisian'ilay botry tratra nitondra olona avy ao Komoriana koa tany an-toerana. Botry roa nitondra mpandeha sivy ny tratra ny 9 May lasa teo tany amin'ny faritry ny sisin-dranomasina Nosy-be. Ny 5 tamin'ireo teratany Komoriana ary ny 3 malagasy. Nitondra taratasy fanamarinan-dia izy ireo saingy taratasy tsy nisy ara-dalàna avokoa rehefa no hamariny ny miaramila mandrafitra ny ZMPI raha ny fampitam-baovao avy any an-toerana. Mihabetsaka ny fivezivezena miditra sy mivoaka antsokosoko amin'ny fahadra-ranomasina malagasy tao anatin'ny fanakatonana tanteraka ny sistany. Nandray fepetra entitra ny ministeran'ny fiarovam-pirenena sy ny eta-mazoron'ny tafika tao aorian'ny valandresaka nataon'ny filoha mikasika ny tsy fahazahon'izaniza miditra ny faritra intsony. Nanome baiko anamafisana ny fisafoana sy ny fiarovana ny sisin-dranomasina indrindra ny amin'ny faritra avaratra andrefan'ny Madagasikara ny tafika an-dranomasina ny ministeran'ny fiarovam-pirenena. Ny sambo akio no entin'ny tafika an-dranomasina mivezivezy manatanteraka ny fisafoana indrindra eny amin'ny faritra anelanelan'ny Nosy Mitsio sy Nosy Iranja. Efa nanomboka ny 1 Martsa no nanatanteraka izany fisafoana izany ny tafika an-dranomasina sy ny APMF na Agence Portuaire Maritime et Fluviale. Hatreto aloha, tratra daholo ireo mikasa hiditra ny morontsiraka raha ny fampitam-baovao hatrany. Raha ny tatitra dia roa tamin'ny sambo 8 hitan'ny mpiandry sistany no nahitana mpandeha tsy ara-dalàna miisa 2 amin'ny 30 ka ny sasany amin'ireo dia mpanjony antsokosoko mitondra fitaovana arifomba.
Nankalaza ny andro maneran-tany ho an'ny fahalalan'ny asa fanaovan-gazety ny UNESCO ny alatsinainy lasa teo lohahevitra telo no novelabelarina tao anatin'izay fotoana izay ny fahazoana torohay ho an'ny daolobe ny faharetan'ny orinasa fanaovan-gazety ary ny fitandrona ny filaminana nasionaly sy ny fahalalàn'ireo mpanao gazety indrindra fa ny fiarovana ireo vehivavy mpanao gazety ireo no isan'ny nodinina sy ny fampizarana tao anatin'izay samy naneho ny heviny mikasika izany ireo mpanao gazety izay isan'ny sangany eto Madagasikara fiaon'izay natao tamin'ny alalan'ny visioconférence sy ny vokatry ny amiana ara-pahasalamana amin'izao fotoana. Samy mahatsapa ny mahazava-dehibe ny fahalalàn'ny asa fanaovan-gazety ireo misehatra amin'izany. Nampatsiahy ny etika sy ny deontolojika tokony anan'ny mpanao gazety iray ny solotena ny vondrona iraisam-pirenena eto Madagasikara nandritra ny fankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny fahalalàn'ny asa fanaovan-gazety ny fahatelo May lasa teo fa indrindra ny amin'ny sy ny tantsorika ho an'ny mpanao gazety amin'ny ady amin'ny Covid-19. Le secrétaire général des Nations Unies, M. Antonio Guterres, a mentionné que les défis mondiaux auxquels nous faisons face pendant cette période de pandémie à Covid-19 révèlent que la diffusion d'informations fiables, vérifiables et accessibles à tous et à toutes est essentielle pour sauver des vies et construire des sociétés fortes et résilientes. Natao tamin'ny alalan'ny visioconférence ny fivoriana ka nandraisan'ny mpanao gazety sangany anjara. Nafana ny ady hevitra mahakasika ireo lohahevitra telo nentina nankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny fahalalàn'ny asa fanaovan-gazety. Noresahana tamin'izany ny fahazoana torohay malalaka ho an'ny daolobe, haretan'ny orinasa fanaovan-gazety, ny fitandrona ny filaminana nasionaly sy ny fahalalàn'ny mpanao gazety ary ny fiarovana ireo vehivavy mpanao gazety. Nandritry ny lohahevitra voalohany, ny fahazoana torohay malalaka ho an'ny daolobe no nandraisan'ny tale jeneraly ny serasera sy ny fifandraisana fitenenana niaraka tamin'ny tale mpanatanteraka eo anivon'ny Transparency. Ity mifaran'izay nanamafy fa tsy mbola malalaka ny asa fanaovan-gazety eto Madagasikara. Ohatra noraisy ny fandrahonana azon'ny mpanao gazety iray aorian'ny asa nataony. Nifantoka tamin'ny fomba haretan'ny orinasa fanaovan-gazety ny fitandrona ny filaminana sy ny fahalalàna ireo mpanao gazety ny lohahevitra faharoa. Nandray fitenenana tamin'izany ny tale ny famoahana amin'ny fahitalavitra Dream-in izay nampitandrina ny mahazava-dehibe ny fahamarinana ny vaovao ahely hialana amin'ny vaovao sandoka. Niady ho an'ny fitovianjon'ny mpanao gazety lasivavy eto Madagasikara kosa ireo mpanao gazety vehivavy nandray anjara tamin'ny lohahevitra fahatelo farany. Maro anisan'ny vehivavy misehatra amin'izany saingy ankavitsiana no mitana andraikitra ambony eny anivon'ny orinasa fanaovan-gazety. Valome andro iraisam-pirenena tokana ho an'ny Croix Rouge tsy nisy ny fankalazana manokana no ny antony ara-pahasalamana izay misy eto amin'ny tany sy ny firenena na izany zany dia tsy nanadino ireo mpilatsaka an-tsitrapo izay miasa andro aman'alina ao aminy anefa ny Croix Rouge malagasy tamin'ity androany ity rina Fanisoa sy Anja Rakotondray. Tsy nodikana ny fanamariana ny fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny Croix Rouge teto Madagasikara na eo aza ny sakana ara-pahasalamana tsy nahafahana nanatanteraka hetsika ao amin'izany. Mahery ny iray alina ireo mpisehatra eo amin'ny Croix Rouge malagasy izay misandrahaka manerana ny faritra 12 eto Madagasikara. Nitondra fisaorana sy fankahirezana ho an'ireo mpilatsaka an-tsitrapo ho amin'ny fanatanterahana ny asa ny tompony andraikitra ao amin'izany androany. Nanentana ny rehetra amin'ny fanajana ireo fepetra sakana maro samihafa ihany koa izy ireo. Ny fisaorana sy fankahirezana ireo mpilatsaka an-tsitrapo ny tenanay zany amin'ny asa sy adidy masina zay hatreny ary eto ihany koa dia miondrika mpanajana ireo izay manana ny havana lavony zany arito mandozy izany ary mankahery ireo izay mbola eo an-dalam-pitsaboana. Amintsika amin'ny teny zao zany dia mirotsaka an-tsehatra ireo mpilatsaka an-tsitrapo ireo manentana ny rehetra mihitsy amin'ny mba ho tafavoantsika amin'ny arety mandozy ity mifanajana ireny fietsika sakana ireny sy ny fepetra maro samihafa
mba isika menakavy isika rehetra mihitsy ny ray metana dia mba ho foana ny coronavirus. Maro ny asa iandreketan'ireo mpilatsaka an-tsitrapo amin'ny Croix Rouge malagasy. Ankoatr'izay ihany koa manampy ny mpiasan'ny fahasalamana sy ireo manana marary eny amin'ny CTC 19 sy ireo CSB2 eto an-toerana izy ireo. Mahery ny ronjato izao ireo olona avy ao amin'ny Croix Rouge malagasy no mirotsaka an-tsehatra eny amin'ny toerana andraisana ireo marary ny Covid-19. Be ohatra hoe formation amin'ny resaka premier secours, zany zao anisan'ny ataon'ny Croix Rouge. Ao amin'ny resaka GRC, zany hoe rehefa misy loza na tandondoza dia mandray tanana amin'izany ny Croix Rouge, anisany mandray anjara amin'ny fanohanana amin'izay. Ankoatran'izay dia misy ihany koa ireo anatin'izay loza sy ny tandondoza ireo kereany atsimo zao ohatra. Dia misy koa amin'ny Covid, dia anatin'ny Covid misy asa maromaro karazana izay atao. Raha miresaka n'ilay kerentsika zao dia miasa ny Croix Rouge any amin'ny faritra atsimo any. Marihana fa mahazo tohana ara-pitaovana sy fiarovan-tena manokana ireo rehetra miantrana eny amin'ny toeram-pitsaboana ny Covid-19 amin'izao. Manofan'ireo mpilatsaka an-tsitrapo anatanteraka ny asa ihany koa izy ireo. Miankina amin'ny rehetra amin'ny alalan'ny fitandrona ny fepetra-sakana ihany ny fandresena ny valanaretina raha nambala ny tompona iraikitra avy ao amin'ny Croix Rouge malagasy. Fiantsonana misa telo no tsy maintsy nafindra mba ho fanatsarana ny fifamoivoizana sy ny fitaterana eto an-drenivohitra. Nankasitraka izao drafitra napetraka izao ny olona sasany izay mampiasa ireo toeram-piantsonana voalaza efa tamin'ny 30 avril lasa teo. Ny taratasy nanambara sy nampafantatra izay fiovana toeram-piantsonana sasantsasany izay misy anefa no milaza fa tsy mbola nahafantatra akory ny mikasika izany tamin'ity herinandro ity. Nanangona ny vaovao Fanirso Rina Sidolphe Rakotiniainy. Fiantsonana miisa telo no tsy maintsy nafindra tao aorian'ny fanamboaran-dalana tamin'ilay tetika sarokady. Ho an'ny nansana mihazoana Analamahintsy, ny fiantsonana teo akaikin'ny rond-point dia nafindra ho eny amin'ny fivarotan-kazo ampitan'ny botika Boangui. Ny any Analamahintsy mihazoana Nansana kosa, ny teo amin'ny rond-point Nansana dia nafindra ho eo anoloan'ny botika Boangui. Ny fiantsonana teo anoloan'ny ambassade de Chine eo Nansana indray nafindra ho eny amin'ny ministeran'ny fambolena sy fiompiana ary ny jono. Ho an'ny Nansana mihazo Anambatobe, ny fiantsonana eo amin'ny rond-point Nansana dia nafindra ho eny Ambohikely na Betlehema fahiny. Mifanaraka amin'ny poniny izao famindrana toeram-piantsonana izao araky ny fanazavana. Mampanabe ihany mantsy na ny fiampitana eo amin'ilay fiantsonana taloha aza. Tsara no sady aingana ny fanapahan-kevitra noraisina. Arety izao fijeriko an'ity mba hita hoe mety le izy satria tary ambany tary sahirana be. Dia mba réactif zany le tsy haiko commune angamba moa tompona raikitra amin'ny tono. Dia mba réactif zany izy hoe tsy mety le ary dia tonga dia atao aty. Fa le ary indrandray izy accident angamba sisa tsisy eo satria sarotra be le fiampitanao amin'ilay izy ao. Dia amin'izay koa le izy mbola akaikaikina ohatra misy ambasaty dia sahirana be. Dia mety mihitsy zao le izy eto. Tsy manao sarotra aloha satria ity mahitsy be tsinona. Tsisy tourna mihitsy dia rehefa mitazana ianao na gauche na droite dia tonga dia efa mahitanao lavitra le tomobile dia tsy dia olana fa hita hoe mety le izy. Itsinkilan'izay anefa maro amin'ireo mpandeha no very tsy mahalala akory izay toeram-piantsonana tokony ho alehany tamin'ny andro voalohan'ny atrehana ny fanovana noho ny tsy fisian'ny fanambarana mialoha izao fiovandrafitra izao. Tokony hisy hatrany ny fampilazana mialoha rehefa mahakasika ny be sy ny maro tahaka izao ny fanapahan-kevitra horaisina raha ny nambaran'izy ireo. Tavaverina soamantsara tamin'ny fianakaviany kosa ireo tanora mpianatra nisy naka ankeriny tao afaka any Nigeria ny volana martsa lasa teo. Misy 720 izy ireo no nahazo izay fahafahana izay ka afaka namonjy ny avany sy ny toeram-ponenany. Ny herinandro lasa teo no nanao hetsika tao Abuja ny fianakaviana sy ny ray aman-dreny ireo tanora izay tsy hita popoka nisy naka ankeriny ireo. Ratsivina dia mpianatra miisa 730 no nisy naka ankeriny atao amina université iray tao afaka iray volana lasa izay. Ny 12 martsa lasa teo andian-jiolahy maromaro mitampiadiana niditra tao amina université tao avaratra andrefan'ny Nigeria. 730 ny mpianatra nalain'izy ireo tamin'izany. Ny 720 ambiny kosa mbola voatana ankeriny. 2 volana taty aoriana vao nafotsitra izy ireo. Ity renim-pianakaviana ity izao mitantara ny ainana nandritra izay fepitaona izay.
rehefa riva manontany tena hoe mba afaka matory any ve izy ireo sakafo ve na eo ampisotroan-drano ary mbola mieritreritra azy ireo saotra an'Andriamanitra fa tavaverina soamantsara izy ireo. Merveilleuse parce qu'il a ramené nos enfants. He brought our children back. Le 11 mars dernier, des hommes armés avec... Nambaran'ny tompon'andraikitra avy amin'ny fitandronan'ny filaminana nigeriana Mpabemaso tamin'ny fanjakana tao Kaduna fa tavavoaka sy avitra soamantsara ireo mpianatra 7 mbola voatanan-keriny. Faly avokoa ireo ray aman-dreny izay tsy nionina tamin'izao fa efa nanao hetsika an-dalambe amitsorana ny zanak'izy ireo tamin'ity herinandro ity. Je les remercie de prendre cette épreuve comme un tournant dans leur vie. Saika mateti-pitranga ny asa fampiororona ataon'ny sekta Boko Haram amin'ny alalan'ny fankanahan-keriny FAOP ao avaratra andrefana sy faritra afovoany ao Nigeria. Nanakorotana ny fampianarana ireo fankanahan-keriny ireo hoy ny UNICEF. Les attaques ont perturbé les études de plus de 5 millions d'enfants. Andeha hidirana avy hatrany ny vinavina ny mety ho toetry ny andro any tontolo andro ny rampitso alahady. Ho an'ny faritany Antsiranana izay ahitana ny faritra Diana sy Sava dia afana ihany ny andro na dia isy ihany koa aza ny andian-drahona ny maripana voavinavina dia eo anelanelany 13 hatramin'ny 20 degré Celsius. Ikisaka kely eo amin'ny ilan'ny andrefan'ny Madagasikara ho tsara ny andro amin'ny ankapobeny ho an'ny Boeny sy Melaka torak'izany ihany koa ny Sofia sy Betsiboka saingy ifandimby rahona sy ny masoandro amin'ireo faritra roa farany ireo fana dia fana any avaratra any andrefan'ny Nosy any Rampitso hatrany amin'ny 17 degré Celsius ny maripana ambony indrindra saika ahitana izany avokoa ireo faritra rehetra any an-toerana. Ho an'ny ilan'ny Atsinanana kosa indray tahaka ny Alaotra Mangoro analanjorofo sy ny faritra Atsinanana dia ifandimby ny rahona sy ny masoandro ho an'ny tontolo andron'ny Rampitso ny 20 degré Celsius hatramin'ny 30 degré Celsius ny maripana voavinavina. Itovitovy ny toetry ny andro an'ireo faritra afovoantany ahitana ny Bonglava, Itasy, Analamanga sy Vakinankaratra ny ifandimby ny rahona sy ny masoandro somary latsaka kely ny maripana 10 degré Celsius ny ambany indrindra any Vakinankaratra tahaka ny andro any ihany koa ary ny Analamanga dia ahitana 17 degré Celsius ny ambony indrindra amin'izay dia ny 20 degré Celsius any Bonglava. Faritra manaraka ho jerentsika dia ny any amin'ny ilany atsimo atsinanan'ny Nosy iny Amorimany Matsiatra ambony, Iorombe atsimo atsinanana sy Vatovavy fitovinany dia itovitovy ihany koa ny endriky ny toetry ny andro Rampitso eo anelanelany 17 hatramin'ny 30 degré Celsius ny maripana voavinavina. Ary farany dia any amin'ny ilany atsimo andrefan'ny Madagasikara ho tsara ny andro ary ibalika sy gaingaina mihitsy ny angabe masoandro ho an'ny tontolo andron'ny Rampitso 20 degré Celsius ny maripana ambany indrindra ary tafiakatra hatrany amin'ny 30 degré Celsius ny maripana any amin'ireo faritra efatra ireo ary maina tanteraka ihany koa ny andro raha ho an'ireo faritra any atsimo andrefana ireo. Mifarinareo ny logitera ho an'ny andro any manokana angasitrahako ianao tsy nisaraka taminay hatramin'ny fiafaran'ny fotoanantsika tamin'ity androany ity mitoy ny fandaram-potoana eto amin'ny fahitalavitra izay anarahanao indrindra ny life talk rehefa avy eo ny tenako dia mametraka ny veloma mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Plus de force, plus de masse, 2 fois moins de cheveux sur la brosse. Faites le plein de force. Nouveau Elsa Full Resist de L'Oréal Paris. Nous le valons bien. Bijouterie Santia, mi-vite vous l'amène. Galerie Arena Antanmen, box 15, si box 37. Libye, mon détergent préféré.
Libye vous a présenté le JT. Mes linges sentent très bon. Détergent Libye, green and healthy home. Dimy amby roapolo taona ny ara-dalana sy ny kojakojana ny moteranao samy solobe horirika ilay fantadaza amin'ny kojakoja-piarakodia koreana sy japonais ary eropeanina. Tranombarotra Shamsoula manolotra anao ny Le JT. Maman Lisa, c'est l'heure. Pat Presto manolotra anao ny Le JT. Presto, maman, coucou. Oro double action, spray insecticide, là, le plus efficace de tout l'univers. Oro double action, éliminez les insectes, rafraîchis votre maison. Sardine Atlantique, la sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Sardine Atlantique, nanolotra anao teo ny Le JT. Kobaye, be otrikay, mety ho an'ny rehetra. Kobaye, 500 ariary ny fonosana. Arofo ny tenanao, arofo koa ny hafa. Kubaen manolotra ho anao ny Le JT. Oui, le rire est un super pouvoir. Voilà ce que la vache qui rit défend depuis 100 ans. La vache qui rit vous a présenté Le JT. La vache qui rit, parce que c'est meilleur de rire.